Préparez un avenir sûr avec la SMIA et le JT. Itel manolotra ho anao ny logité. Itel série S16 selfie ia ho antsika rehetra tsara kokoa noho ny hafa. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia manolotra ho anao ny logité. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 sy box 37. Noël bomba be miaraka amin'ny Tecno. Manomboka ny fahasivany volana Desambra ka hatramin'ny fahasivany volana Janoary, mividiana Tecno. Tecno manolotra manao ny logité. Kobai, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Kobai, 500 ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon, rempli d'émotions. Mampahazo aina, mampatoky tena, mitroka tsara nefa tsy mora tazana. Talia manolotra ho anao ny le JT. Talia atokisako, vokatra malagasy. Volo malefaka, mangirana, tsy vakivaky ary tsy mihintsana. Natura manolotra ho anao ny le JT. Natura, vokatra malagasy. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny le JT. La saveur ultime des fruits. Caissing Mall dispose d'un bel environnement commercial et un parking temporaire sécurisé. Et propose divers articles de luxe et arrivages en tout genre à un prix promotionnel. Caissing Mall vous présente le JT. Avec Softex, je me sens bien. Softex vous présente le JT. Softex, pour nous, est tellement nous. Choisissez Solera, d'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax vous présente le JT. Paperline, le choix de votre succès. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Miarabanao mpanaraka ny fampahalalam-baovao ny le JT indray amin'ity zoma faraka ambin'ny folo ny volana Desambra roapolo sy roa arivo ity. Ary ao avy hatrany arivo lohatenim-baovao. Paperline, le choix de votre succès. Tamin'ny valora maraina dia efa nisy mpifidy vaventy avy eto anivon'ny commune Antananarivo renivohitra tonga nandatsabato teny amin'ny birao fandatsaham-bato teny Nanisana. Nisafidy ny hanao fihiboana ara-pifidianana ny mpanolotsaina lany tamin'ny anaran'ny TIM eto Antananarivo. Tsy tonga nandrotsabato teny anivon'ny birao mpifidianana ihany koa ireo mpifidy vaventy ao amin'ny antoko TIM atao amin'ny faritan'ny Mahajanga sy Toamasina. Voasazon'ny tribonaly Andoray Tapitrisa Ariary sazy miantona i Clémence Ararinirina ary onitra Ariary. Isan'ny hoarainao ato anatin'ny fampahalalam-baovao avokoa ireny rehetra ireny fandeha atombokantsika avy hatrany ary amin'ireo vaovao nisongadina tamin'ity androany ity izay nahitana ny fifidianana oloholony Madagasikara izay notanterahina androany ary avy hatrany ary. Tsipika mazava tsara, taratasy matevina, fony ny tena mafy, cahier gladiateur, hafa ihany ny tsara. Distribué par Chandarana et compagnie. Araka ny efa natsidika tamintsika teo am-boalohany teo dia ho atombokantsika amin'ny fampalalana ny vokatry ny fifidianana loholona tamin'ity androany ity ny fampahalalam-baovao. Tamin'ny valora maraina dia efa nisy mpifidy vaventy avy eto Antananarivo renivohitra tonga nandatsabato teny amin'ny birao fandatsaham-bato teny Nanisana. Voahaja ireo voalaza ny lalàna ary nizotra antsakany sy andavandra araka ny voalaza ny filohan'ny birao fandatsaham-bato izay tafaresaka tamin'ny andro lalaina Andriamasy sy Misa Ratsafinjatovo. Tamin'ny anora maraina mahery kely no nisokatra ny birao fandatsaham-bato laharana 11701 tetsy amin'ny faritry ny birao distrika Tana 5 tetsy Nanisana. Rehefa anao marino ireo mpikambin'ny birao sy solotenan'ny kandida ary mpanara-maso maro ny pitsopitsony rehetra
tamin'ny enina izay voatondro ny lalàna dia voady izay tamin'ny enina izay fisokafany a mo efa tonga nanatrika teo avokoa ny mpiantsehatra rehetra raha tsy ilazy zay afa-tsy ny délégué des candidats observateur ny acteur tsy tonga angamba dia ny mpifidy ihany tamin'izany nanokafanay ny bureau de vote zany hoe tsy nanakana velively tsy nirosony tamin'ny processus hoe aroso ny tirage au sort ho an'ny mpikambana anankiroa anatin'ny bureau mpifidianana zay anasony ny lamosiny ambadiky ny bulletin tokana dia efa natao zay dia natao koa ny ouverture apaibe maso ny pli fermé nisy ny reto zavatra efatra reto procès verbal ny feuille de dépouillement bulletin tokana dia ny liste mpifidianana reo zany no niditra tao anaty pli fermé zay andro amin'ny maraina misy vao natao akariary teo mason'ireo mpiatsehatra reo tamin'ny valora maraina dia efa nisy mpifidy vavety tonga Andajabato teny izay nitarihany be ny tanàna Antananarivo renivohitra 9 andretsytoaina ny fanesy tarohin'izareo mpifidy vaventy ka tamin'ny folora maraina dia efa ny 500 reo mpifidy no tonga nefa ny adidiny tamin'ny iray ora tolakandro dia mpifidy vaventy amin'ny 20 tamin'ireo 9 tao anaty lisitra no efa nifidy zao raha moa zany zao eo amin'ny atsasany mahery kely zany zao tsika zao ny mpifidy tonga zao tsy haiko amin'ny firitsika zao efa mitatao vovonana mihoatra dia miandry ny ambiny tsika hatramin'ny 5 fa raha indray tsy ho avy ny ambiny tena zay indrindra manosika atsika hiandry hatramin'ny 5 satria zay voatondra ny didy amandalana fa raha toka tonga indray izy dia efa feno zato isan-jato ny mpandatsabato dia azo clôturena akatona zany ny fandatsaham-bato dia efa afaka makany amin'ny fandatsaham-bato avy hatranytsika raha tsy evana dia mpifidy vaventy izany hoe ireo ben'ny tanàna sy mpanolotsainy tanàna manerana ny nosy ankoatra ireo commune misy 420 izay mifoana fitsarana voka mpifidianany no nefa ny adidiny tamin'ity vitsy lavitra no ireo mpifidy rehetra izay 20 taona mihoatra mahazatra antsika rehefa fidianana mivantana tena misy fahasamihafany satria hita mihitsy zany hoe le mpifidy vaventy olona efa voafidy dia mahafantatra tsara ny zavatra mahasaro-pady an'le atao hoe fifidianana zay no zavatra tsikaritra tsy nisy nanao mihitsy zany reo fantikan-dalany reo mpifidy reo teo ohatra hoe nanaseseo amin'ny bulletin efa nisy famantarana na ohatran'ireny le fahita amin'ireny le suffrage direct reny fa dia hita hoe efa malina avokory zareo amin'ny akapobeny hatramin'ny alany tena toerana tolakandro teo dia tsy niatsika intsony io isa io mazava ho azy fa niroso tamin'ny fanisambato ny tena toerana taorian'ny ora voatondro lalàna ikatona birao ho tantera amintsika teo any amin'ny manaraka ny voka-pifidianana tena toerana raha tsy evana dia lisitra telo nahitana ny RD MMM ary tsy miankina no faninona teto Antananarivo renivohitra fa nisafidy ny anao fihiboana ara-pifidianana ny mpanolotsaina lany tamin'ny anaran'ny dimy mateto Antananarivo tsy nandeha nifidy loholona izy ireo fanajana ny toromarika ny antoko politika na lany ireo mpanolotsaina ny dimy ireo tsy nandray anjara tamin'ny fifidianana androany ihany koa ny mpanolotsaina lany tamin'ny lisitra komba anton'izay ny fahatsapan'izy ireo fa misy fahatomombanana ny fikarakarana ny fifidianana senatorialy nanangona ny vaovao miaro sorojo ravaka sy doda rajaronjato mbola betsaka ny zavatra niniana nojikaina tao anatin'ny fikarakarana ny fifidianana senatorialy antony mahatonga ny mpanolotsaina lany tamin'ny lisitra komba tsy nandeha nifidy loholona sokajian'izy ireo ho tsy fahatomombanana ny tsy fahafenoana ireo mpifidy vaventy noho ny fisian'ny komunina sasany nofoanan'ny fitsarana ny voka-pifidianana be ny tanàna sy mpanolotsaina tsy izay akory no andeha hoe hitoroka na andeha hanongana na andeha anakorotana fa zay zany ny safidin'ny mpifidy vaventy eto Madagasikara dia zay zany no zava-misy eo amin'ny fotoana izay
hitrangan'ny olana dia atsapa tsara ireo mpifidy vaventy izay nyray petsapetsa tao anatin'ny fametrahana n'ireo loholona tsy araky ny lalàna ireo hoe izy ireo no nametraka tsy ara-dalàna ny olona izay anao ny lalàna eto Madagasikara. Rehefa tonga ny olana izahay combat toavina Rahalamby Mahay sy Hilda Asinjo dia tsy nandray anjara tao anatin'ny fametrahana tsy ara-dalàna an'ireo loholon'ny Madagasikara ireo. Ny safidy manokana ny fiboana ara-pifidianana kosa ny mpanolontsain'ny tanàna lany tamin'ny anarany Antoko Tiako i Madagasikara. Miisa 520 menadahy izy ireo no mizara amina toerana 3 samihafa. Nisy ny teny Anosibatrana, ny sasany teny Anosiavaratra ary ny teto Akazomanga. Ny fampitona teto ny mpanolontsain'ny tanàna avy amin'ny boriboritany voalohany sy fahatelo ary fahaenina. Fandaram-potoana ny mpanolontsaina Timma mandritra izao fiboana ara-pifidianana izao ny fifanakaloza-kevitra amin'ny fampandrosoana ny tanàna. Mbola misy 3 taona rahateo hitondran'izy ireo ny anjara biriky amin'ny fitantanana n'Antananarivo. Fa ny tena zava-dehibe aminay dia manaraka ny atao hoe discipline de parti. Ny parti no miteny hoe tsy mandeha mifidy zahay ary tsy sanatry hoe tsy mahatoky anay ny bureau politique ny Timma sanatry fa izahay raha teo no te ampiseho ao anatrehan'ireo ray aman-dreninay ireo fa tena olona tandalàna zahay ary manana an'izany atao hoe etika politika zany dia izahay no nanapa-kevitra hoe andaontsika hiaraka any amin'ny toerana anankiray. Tsy nandray anjara tamin'ilay fifidianana tokoa zahay ka amin'ny mahaparti parti dia misy ny atao hoe discipline de parti ka ao anatin'izany dia miainga amin'ireo olon-dehibe ireo no hoe ho akasitrahana ve sa tsy ho akasitrahana ilay izy dia ho hitantsika eo moa izany no toy any tantara. Samy nampiseho ny ankihibeny tsisy ranomainty teto ireo mpanolontsaina Timma upirofo anehoan'izy ireo fanotana ny teny nomeny tsy handray anjara amin'ny fifidianana loholona. Fa eny amin'ny SRMV Nanisana no andraisana sy karakarana ireo voka-pifidianana ho an'ny teto amin'ny faritanin'ny Antananarivo. Tamin'ny 5 ora hariva ora fikatoanan'ny birao fandatsaham-bato no sokatra izany ary arao atao anatin'ity fanadihadiana nataony Andralaina Andriamasy Misa Razafinjatovo ity ny fisotry ny asan'ny SRMV mandra-pivoaka ny valim-pifidianana. Eo anilan'ny birao fandatsaham-bato larana 1701 izay mifidianan'ireo mpifidy vaventy avy eto anivon'ny commune Antananarivo renivohitra ihany no misy ny SRMV ho an'ny faritanina Antananarivo. Izany hoe atao anatin'ny faritra misy ny birao district ny Antananarivo fadimy eto Nanisana ihany. Ny faritra efatra eto amin'ny faritana Antananarivo zany dia ao daholo ny andraisana azy, izany hoe misy district 20 moa zany birao de vote isaky ny district dia manatritra an'izay atota taratasy voka-pifidianana izay atria Nanisana ao amin'ny SRMV zany. Izay zany aloha amin'ny ankapobeny. Marena fotsiny ao anatin'izay dia hoe no nirariana mba tonga ara-potoana satria lalàna dia voafatra fa 5 andro farafabeny zany ny fotoana andraisana traitement izay ao amin'ny SRMV izay. Dia ao anatin'izay zany no mety misy toerana somary lavidavitra zany tahaka ny any Fenerive be ngamba efa iarahantsika malala somary manano sarotra ny fahatongavan'ny plia aty amin'ny SRMV fa efa ezana moa zany ny amoraina an'izay. Nanomboka tamin'ny 5 ariva teo ka haritra 5 andro ny fehi-potoana voatondro lalàna andraisana sy kirakirana SRMV ireo voka-pifidianana avy tamin'ireo birao fandatsaham-bato nisa 20 tamina district 20 misy eto anivon'ny faritanina Antananarivo. Aorian'izay dia akariny SRMV ho eny amin'ny seniny tatitra rehetra. Isan'ny takiany SRMV izay zary adin'ireo délégué candidat na mpanara-maso ny fifidianana izay nkatoavin'ireo fiarahamonim-pirenena ny fandraiketana an-tsoratra ao anatin'ny modèle numéro 3 ireo tsy fanaran-dalàna hitan'izy ireo nandrina fisotro ny fifidianana. Fisy manokana iny zany ao anatin'ny birao-pifidianana tsirairay avy dia raha mahita zany tsy fahatomombanana tsy fanaran-dalàna tsy karitry ny délégué candidat dia afaka manao izay fanamarihana izay izy. Raha ohatra kosa nefa tena tsy nisy na mpanara-maso raha tsy nahita hoe fahadisoana na tahaka izay dia io modèle numéro 3 io zany tsy maintsy manao fanamarinana eo koa ny mpikambana anatin'ny birao-pifidianana membre du bureau de vote zany
hoe fa tsy alefa vita fotsiny io zany satria reny a dia anisany pièce tsy maintsy ho jereny eo amin'ny SRMV daholo. Rehefa avy ny kirakirainy SRMV tao anatin'ny 5 andro ireo voka-pifidianana dia manana 7 andro indray ny CENI na voameram-pirenena maleo tena misahana fifidianana taoriana andraisa ny voka-pifidianana farany mba andiniana sy amoahana valim-pifidianana vonjimaiky. Alefa ny amin'ny fitsarana avombalam-panorenana indray izany ary manana 12 andro taoriana amoahana CENI ny voka-pifidianana vonjimaiky ny HCC mba andiniana sy anapahana ary amoahana ny voka-pifidianana ofisialy. Fa tsy tonga nandrotsabato tena nivon'ny birao-pifidianana ireo mpifidy vaventy ao amin'ny antoko timma atao amin'ny faritany Mahajanga sy Toamasina tamin'ny 7 ora maraina vao nanomboka ny fandatsaham-bato tao Mahajanga 7 tamin'ireo mpifidy vaventy 7 ao amin'ny commune Ambonivohitra Mahajanga no tonga teny amin'ny birao-pifidianana. Olana andraisana ho an'ireo faritandro ireo tsy fitondran'ireo mpifidy vaventy sasany ny karapanondrom-pirenena. Eriko Sambatra sy Rémy Prudence no nanangona ny vaovao izay tatery ny feno aja Ariana sambola manana amintsika. Tsy tonga nandatsabato avokoa ireo mpanolotsaina avy amin'ny tiko Madagasikara atao amin'ny commune Ambonivohitra Mahajanga androany. Mpanolotsaina 17 sy bentanana mpisolo-toerana no nandray anjara tamin'ny fifidianana. Tamin'ny 7 ora maraina vao nisy sokatra ny birao-pifidianana ao an'ity distrika ity. Tsy nisy tonga ihany koa ireo mpifidy vaventy amin'ny antoko tiko Madagasikara atao Toamasina. Irasan'ireo birao-pifidianana atao Toamasina sy tany amin'ny birao sasany tao amin'ny faritany Mahajanga kosa ireto olona madinidinika manaraka ireto. Eto ihany zany dia misy resaka kelikely izay satria tsy avy aminay CENI izy fa avy aminay mpifidy. Misy ihany koa zany le hoe tsy fantako inona amin'ny anton'izay fa dia hoe tsy misy nitondra déclaration de perte kanefa ny tsy afaka mifidy izy raha tsy karapanondro ihany. Dia ny faharoa dia hita atao anatin'ny risika ihany koa efa hazavaina amin'ilay olona Tsipriany le izy hoe le olona roa manao signature ny eo ambadika ny eo amin'ny membre bout de vote nefa ny mpifidy ilay mbola manao signature amin'ilay fahatelo ilay koa izany. Nisy tamin'ireo mpanolotsaina atao Toamasina no tsy tao anatin'ny lisy mpifidianana. Tonga teny amin'ny birao-mpifidianana izy ireo 5 tsy afaka nandatsabato. Miisa 20 ireo mpifidy vaventy ho an'ny distrika ny Toamasina voalohany, iray ny bentanana ary 9 ny mpanolotsaina. Ho an'ny Toamasina faharoa kosa, miisa 230 ny mpifidy vaventy, 20 ireo bentanana ary 40 ireo mpanolotsaina. Manaramaso akaiky ny fifidianana ofisialy karakaraina eto Madagasikara ny fiarahamonim-pirenena safidy sy ireo ratsa mangaiky izay miara-miasa aminy. Tamin'ny tapakandro maraina fitarainana 7 no azo ny ivitoerana mpanaramaso tamin'ny alalan'ny Antso Antarby, distrika 470 manerana ny faritra 220 no arahin'ny vondrona safidy maso. Matoky ny fangararan'ny mpikarakara ny fiarahamonim-pirenena, tsy matoky ny CENI kosa ny FLN na Front de la Libération Nationale, tsy mahaleo tena araka ny anarany ity rafitra ity. Fanadediana entiny feno aja Ariana sy kasambola manana. Fitaraina miisa 7 no azo ny fitoerana fanaramaso sy fampiakarana ireo antotanisa ataon'ireo mpanaramaso 520 am'zato any amin'ireo birao-mpifidianana sy amin'ny 70 amin'ny 420 am'zato manerana ny nosy ny tapakandro maraina araka ny tatrana ataon'ny fiarahamonim-pirenena safidy. Ny iray tamin'ireo dia fitarainana mandaza ny tsy fanarana ny fombafomba mpifidianana araka ny lalana manan-kery. Ny enina ambiny kosa dia mahakasika ny fikasana anodikodina ny safidy ny mpifidy vaventy. Ho an'ny fiarahamonim-pirenena safidy na sambana anarahamaso ny fifidianana ivon'ny demokrasia ifarimbonana dia voaja ireo fepetra voalazan'ny lalàna nandritran'ny fifidianana. Ny vokatra azo momba ny fisokafan'ny birao-fandatsambata. Reto ny vokatra vitsivitsy izay nivoatra tamin'ny fanarahamaso ny fisokafan'ny birao-fandatsambata. Teo anivon'ny 20 faingiro. Telo amin'ny 7 isan-jato ny isan'ny birao-fandatsambata nanaovana safidy fanarahamaso dia voaja ny fanaovana ny atsapaka ampabe-maso amin'ireo mpitiavana ao amin'ny birao-fandatsambata manao sonia ny betrika nitokana. Ny raika amin'ny 30 faingenina 20 isan-jato tamin'ny birao-fandatsambata varamaso dia nisy mpifidy vaventy nanatrika ny fisokafan'ny birao-fandatsambata. Ny 7 amin'ny 10 faingo 7 isan-jato ny birao-fandatsambata izay narahamaso dia nisy mpanarahamaso nanatrika ny birao-fandatsambata. Ny 9 amin'ny 10 faingo 7 birao-fandatsambata varamaso dia nisy ireo délégué nanatrika ny fisokafan'ny birao-fandatsambata.
etsy ankilany anisan'ny manaramaso ny fivoaran'ny fifidiana ihany koa ireo fiarahamonim-pirenena hafa toy ny otrikafo sy ny front de la libération nationale. Tsy ankasitrahan'izy ireo ny asan'ny bromalo tena misana ny fifidianana na ny seni fa ihany koa ny asan'ny fitsarana avo molelam-panondrenana amin'ny fikirakirana ireo fitaraihana azy mahakasika ny fifidianana amin'ny ankapobeny. Tsy ilay seni azy la hoe commission électorale indépendant azy ny ratsy fa izy tsy indépendant mihitsy. Faharoa manarakaraka an'izany ny olona ampiasaina ao anatin'ny seni dia tsy olona niofana momba ny fikarakarana fifidianana toy ireo efa hoe administrateur civil teto amintsika zany. Izay kory tsy milaza hoe ho averinao any amin'ilay ministry ny atatany ny fitantanana ny raharaha satria dia raha mahita ny fitantanana ny ministry ny atatany reny fa hoe mba olona efa nianatra sy mahay mikirakira ilay fifidianana no ampiasaina ao anatin'ilay fitantanana n'ilay fifidianana aloha voalohan'izay. Faharoa ilay firafitry ny seni amin'izao mihitsy no tsy mety fa tokony iaraha midinika ny fomba andrafetana azy. Fahatelo ny lalam-pifidianana dia tokony avozona ifanaraka amin'ny toe-java-misy rehetrarehetra efa misy teo. Anatanteraka tasitra voalohany mikasika ny fizotran'ny fifidianana ny fiarahamonim-pirenena safidy ny talata 12 Desambra anambara ampabimaso ireo tsy fato mombana ny seho nandritra ny fifidianana aloholona androany. Entsika maranana izay vaovao mahakasika ny fifidianana aloholona eto Madagasikara izay dia mpifidy vaventy mahery ny 2 sy 1 alina no voasoratra anarana manerana ny nosy ka afaka mandrotsa-bato amin'ny fifidianana aloholona androany. Tamin'ny 9 maraina no nisokatra ireo bron-pifidianana rehetra. Bron-pifidianana 470 no nisy nanerana ireo distrika 770, 2 isam-paritany ny lorona hiakatra eny Anosikely, 12 amin'ireo kandida 470 no novidian'ireo mpifidy vaventy. Kandida iray ihany no nirotsaka tany amin'ny faritan'ny Mahajanga. Fenoaja Ariana sy Kasambola Manana. 520 sy 2 sy 1 alina nisan'ireo mpifidy vaventy voasoratra anarana manerana ny nosy araka ny lisitra navoakan'ny bromalo tena misana ny fifidianana eto Madagasikara na ny seni ny ben'ny tanana sy ireo mpanolotsaina no mandrafitra izany. 470 ireo bron-pifidianana natsangana manerana ny nosy amin'ireo distrika 570 tamin'ny 9 maraina no voatondro isokafan'ny bron-pifidianana rehetra. 12 ireo olona hofidiana amin'ny alalan'ny latsabato amin'ireo lisitra kandida 470 manerana ny nosy. Lisitra kandida 3 Antananarivo, 3 isanisa ho anatsiranana sy Tomasina, 2 any Toliara ary 2 ihany koa ho an'ny Fianaratsoa, iray ihany ny kandida ho an'ny Mahajanga. Lolona 2 isam-paritany no hiazony lampanatemy eran-doolona ho an'ny tato amin'ny faritany Antananarivo teny amin'ny kaomina Bemasandro Itaosy, 290 ireo mpifidy vaventy ao amin'ny distrika Natsimondrano, 30 ireo mpifidy vaventy nahavita nandrotsa-bato talohan'ny tamin'ny 9 sasany-maraina, efa vonona adiny 1 aloha ny bron 5 sy naverany sokatra ratsy tamin'ny 9 ho an'Antananarivo Avaradrano. Tao sabotsy namena ny fifidianana no natao. 40 amin'ireo mpifidy vaventy 20 no efa nahavita nandrotsa-bato tamin'ny 9 sy sasany-maraina. Ho an'ny Nansana kosa, biron-mpifidianana ivondronan'ireo distrika 4 eto Andrenivohitra tsy mbola nisy tonga teny atoeran'ireo mpifidy vaventy adiny 2 taorian'ny sokafan'ny birao tamin'ny 9. Nananatra amin'ny 10 ireo olona voatendry ifidy mandritra ny fifidianana aloholona amin'ny fanatanterahana ny adidin'izy ireo. Ny voakandroany didim-pitsarana ny torian'ny ben'ny tanàna Antananarivo na Nandriatsitohaina ny Clémence Ararnirina mpanolotsaina ny tanàna voalaza fa nosazian'ny tribonaly andoha iray tapitrisa ariary sazy miantona izy ary onitra ariary. Nanambara nefa Clémence Ararnirina fa tsy anaiky ho lembenana fa hampiakatra trano ny raharaha. Fanampanazavana. Nivoaka androany ny didim-pitsarana izay nitorian'ny ben'ny tanàna Antananarivo an'i Clémence Ararnirina teny anivon'ny fitsarana. Araka ny fanambarana navoakany tao amin'ny page Facebook-ny dia nosazian'ny tribonaly andovola iray tapitrisa ariary sazy miantona izy ary onitra ariary. Mitady mafanamelohana na condamnation ny mpitory ny ben'ny tanàna Nandriatsitohaina mba hanamorana ny procédure fanesorana amin'ny toeran'ny olom-boafidy ho mpanolotsaina ny tanàna Antananarivo ho iatrany ny fanambaran'ny Clémence Ararnirina. Mifampiankina rahateo ny fitorianay teny amin'ny service de lutte contre la cybercriminalité sy ny fitorianay eny amin'ny tribunal administratif. Raha tsy ahivina ny antony fitoriana dia ny fanalambaraka sy famoahana vaovao tsy marina.
noho izany hoy Clémence Rarnirina nalazaina ho maivana azy io sazy azony io dia tanteraka ilay fitakiana condamnation saingy tsy anaiky io lembena ny ty farany fa ampiakatra hatrany ny raharaha eny amin'ny ambaratonga mpitsarana ambony ary mbola mitoy ny tolona hoy izy. Fa mbola misy marary ny coronavirus manaraka fitsaboana ao amin'ny HGRA hoy ny filohan'ny sindika ny Paramed nambarany kosa fa mahery ny 200 eo ny mitondra izay tsy mikaretina izay any amin'ny faritry Diana amin'izao fotoana izao hatreto milaza ho tsombolana azy ilay indemnité de réquisition nandritry ny 420 sy 200 andro ny asan'izy ireo ny Paramed isan'ny vohitra izay ny filan-kevitra nasionaly ny sindikaly ny Paramed eto Madagasikara androany mitatra ny isan'ny faritra ahitana hoe miverina mirongatra ny trangana coronavirus ny any Diana mahery ny 200 eo ny marary any an-toerana raha ny taremarika avy amin'ny Paramed ho an'ny eto Antananarivo indray mbola misy sampandraraha mandray marary ny coronavirus ao amin'ny HGRA na ampy ny fitaovana na tsy ampy ny fitaovana dia ataonay arak'izay ihany koa ny fanatanteranay ny asa satria raha nahiditsika vao nisy namana dokotera nidosy ny fahafatesana noho ny coronavirus vokatry ny hoe tsy fampiny fitaovana ny anton'izany rehetrarehetra zany ny marary ny coronavirus ato tsy eo ny tompona andraikitra moa dia tsy manana statistique zay fa mihoatra ny ray le marary ao amin'ilay service satria service maromaro mandray coronavirus ao misy marary maromaro nidikan'izay raha manotidina ny 3,000 ariary isan'andro ny vola raisy ny Paramed isaky ny misy iraka mpanaovy ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka tombanana ho 4,700 alina sy enetsy ariary isaky ny Paramed eo zany ny vola mbola ananany amin'ny fanjakana nandritra ny 420 sy 200 andro ny atrehana ny coronavirus ny votra ny fitakiana izay resaka indemnité de réquisition izay nandritra ny filan-kevitra nasionaly ho an'ny sindikan'ny Paramed eto Madagasikara. Marianay tsara fa indemnité ny takinay fa tsy prime. Samy hafa ny prime sy ny indemnité. Ny indemnité dia zo voafaritry ny lalàna tsy maintsy efain'ny fahefa-panjakana zay nanao ny réquisition. Ny prime dia miankina amin'ny fahafahampon'ny fanjakana amin'ny zavatra natao ka mety hanome izy na mety sy hanome izy. Manoloana izay indrindra dia miray feo izahay fa tsy maintsy hitaky izany indemnité sahaza sy ara-drariny ho anay izany. Misa 7 ny Paramed mpiasa-panjakana eto amintsika. Analony kosa ny Paramed mpilatsaka tsitrapo manampy azy ireo. Tsy ampy isana ny fahasalaman'ny mponina nefa ireo isy ireo. Ny antony avy telo eny amin'ny fetra napetraky ny OMS ny marary iandreketan'ny Paramed iray. Fa niena be ny aba avy tamin'ireo entana nafarana niditra teto Madagasikara nandritra ny fihibohana nahita mpiakarana kosa ny aba tamin'ireo entana naondrana sasany ka nahatonga ny fifandanjana teo amin'ny vola kirakirainy ny faditseranana mitatra ny vaovao mahakasika izany ho antsika Andry Lalaina Andriamasy misy Razafijatovo. Niena be mihitsy ny tany fanafarana entana teto Madagasikara nandritra ny fihibohana. Niena vokatra izany ny tany aba tafiditra anatin'ny kitapolam-panjakana azo avy tamin'ny fanafarana entana teo nelanelany volana aprily ka hatramin'ny volana oktobra lasa teo. Ny fidinan'ny fanafarana entana dia eo amin'ny 2,700 raha ohatra ka amin'ny entana izay manana aba 5,100 droit de douane zany. Dia eo amin'ny 2,100 izy raha ohatra ka entana 9,700 azafady raha ohatra ka entana afarana manana taha 1,100. Ny entana manana droit de douane de 20% kosa taha 2,100 dia nidina 5,2,100. Ary ny fanafarana solika tanatin'io période io dia nidina ampahany 5,100 ny fidinana. Zay zany no ahafahantsika mamisavisa hoe ngeza dia ngeza ny impact ny Covid-19 tamin'ny faditseranana tamin'ny fanafarana entana. Vokatra ireo dia natampenana 420 ka hatramin'ny 720 isanjato ilay vinavinana napetraka ny faditseranana 3 miliara ariary tao anatin'ny teti-bolam-panjakana. Tetsikila nefa dia nahita mpitombony ny aba tafiditra avy tamin'ireo vokatra naondrana izay avy tamin'ireo vokatry ny fambolena atao sakafo ny akamaroany zany. Ny zavatra tsy karatra dia tsy tadidiko ny taremarika exact amin'izay fa araka ny resako teo hoe rehefa tonga amin'ny volim-boalohan'ny taona iny dia ho zaraina amintsika ny bilan ohatra ny fatao isan-taona iny fa ny zavatra tsy karatra zany dia ny produit minier nidina
nidina eo amin'ny 900 eo ny fanondrana tamin'ity taona ty ny produit agro-industriel indray dia niakatra zany hoe ny sakafo zay iny moa nisan'ny manamarika atsika koa iny ary anisan'ny tsara ho an'ny firenena satria ny produit agroalimentaire reny anisan'ny ananantsika avantage différenciatif zay tokony afantsika zany mifanehitra tsara en concurrence amin'ny fifaninanana ny firenenkafa dia tamin'ity taona ty izy niakatra be dia be zany ny fiakarany dia anisan'ny nanatsara koa ny fampidiram-bola miditra amin'ny firenena zany hoe amin'ny fidiran'ny devise ny zone franche somary niena ihany ny inony ny mananampahany be koa amin'ny fanondranana vidana apetraky ny fahaditsirana malagasy ny ampiditra 720 sy 740 miliara ariary amin'ny taona 2020 sy 2020 raha toka efa foana sy tsy misy tanteraka amin'ny valaretina covid-19 raha nambariny ny tare jeneraly ny fahaditserana malagasy tsy maintsy manao ezaka hatrany ny fahaditserana nateo azy ny baiko napetraka amin'ny filopenana Andrajoelina ny amokarana ireo entana ilaina andavanandro eto an-toerana napetraka ny fitondrana ho efatra faingo enina isanjato rahateo ny fiakarany Arkarina Faobe amin'ny taona 2020 sy 2020 Lanina sy mpanitsina teo anivon'ny anteny Mirandolona omaly kosa ny volavolan-dalàna laharana aotra 720 sy 2020 tamin'ny 30 oktobra 20 sy 2020 momba ny lalàna mifeny fitantanam-bola mpanjakana ho amin'ny taona 2020 sy 2020 fanitsina telo no nentin'ireo loholon'ny Madagasikara tamin'ny volavolan-dalàna io isan'izany fampiakarana ny TVA 20 isanjato alaina amin'ny entona fandrehitra hoarainao ato anatin'ny ity fanadihadiana manaraka ity ny fanampin'izay vaovao izay arana amin'ny Dolfa Rakotoniaina. Fanitsina telo tao anatin'ny volavolan-dalàna laharana aotra 720 20 sy 2020 no lany teo anivon'ny anteny Mirandolona omaly alakamisy mahakasika ny lalàna mifeny fitantanam-bola mpanjakana ho amin'ny taona 2020 sy 2020 tamin'ny 30 oktobra 20 sy 2020 nentin'ireo loholon'ny Madagasikara tao anatin'izany voalohany indrindra ny fampiakarana ho 20 isanjato ny TVA alaina amin'ny entona fandrehitra izay 5 isanjato no nanaovana izany ao amin'ny volavolan-dalàna io. Manaraka izany ny fanenana ny vola entiny anteny Mirandolona iasa ho amin'ny taona 2020 sy 2020 entina menona ny vola azo amin'ny fampiakarana TVA any entona fandrehitra ahafahana manampy ny vola anaovana ny vaksin'ny reny bevoka sy ny zaza. Ary farany ny fanoratana ny fepetra amin'ny fifanakalozana fampiasam-bola na provision sur opération d'investissement any ministeran'ny toe-karena sy ny vola any amin'ny sorabolan'ny ministeran'ny fambolena, fiompiana ary jono mba hanamafisana ny fanatsarana ny voka-bary sy ireo industrialisation mandidina ny resaka vary eto amin'ny firenena. Ankoatra ireo fanitsina nentin'ny mpikambana eo amin'ny anteny Mirandolona ireo dia nisy ihany koa ireo sosikevitra natolotra mba handraisan'ny gouvernement fepetra toy ny eo amin'ny lafiny famolavolana ny lalàna mifeny fitantanam-bola mpanjakana tafiditra ao anatin'izany ny fijerena ny politika ankapobeny momba ny fomba fitantanana mitovy ny faritra ny fanenana ny teti-bola natokana ho an'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena mba hanampiana ny teti-bolan'ny ministeran'ny fahasalamana sy ny ministeran'ny fambolena ny fiompiana ary ny jono. Eo amin'ny lafiny fandoavan-ketra kosa dia misy ny fampiantona vonjomaika ny fakana ireo hetra impôt taxe, frais d'enregistrement amin'ireo mpisehatra amin'ny fizahan-tany. Eo amin'ny lafiny fandanim-bola dia isy ny fampitomboana ny isan'ny mpiasa misana ny fahasalamana, ny fanohanana ara-bola ny sekoly tsy miankina sy ny fampiakarana ny RPI, ny famatsiana ara-bola ny tetikasa momba ny fambolena ary ny famaritana ny teti-bola natokana ho an'ny fifidianana izay any amin'ny CENI. Fanidina ifotony teny Andranomena na Lavory ny mpitsara ny Larbi lasa teo ny iray ny fitsarana ambony tao Antananarivo izy ireo iaino ny andaniny sy ny ankilany ary ireo vavolombelona manoloana ny fifanolanana ara-tany misy teo amin'ny Rontonta raha tsy ahivona tany mirefy 470 sy 300 hektara no mampifanolana eny Andranomena sy Analavory tamin'ny taona 470 sy 700 ny varotra ny tany nolovaina tamin'ny rainy ny ramatoa iray vehivavy tompona orinasa sy mpanao asa soa no nividy ilay tany 20 taona taty aoriana nefa misy andian'olona mitsangana milaza ho nanajary ny tany ka mitaky ny hanafoanana ny fifampivarotana nanao fanadihadiana teny an-toerana Ijeri Edouard sy Dolfa Rakotoniaina.
Andranomena tanàna iray 10 kilometatra ao avaratry Analavory ao amin'ny faritra Itasy, tanàna mahavelona saingy fototry ny disadisa ara-tany hatramin'izao. Voanjo Colon no nsahana ny toerana tany aloha rehefa niverina tany Frantsa io lehilahy io, natolo ny mpiara-miasa aminy tany mirefy 470 hektara. Tany amin'ny taona 770 no efa nisy fikasana hamerina ny tany amin'ny fanjakana, saingy nisy raharapitsarana na ahafahan'ilay malagasy izay nandroaka ireo olona nikasana jary ny tany. Tany amin'ny taona 770 tany no namoaka fanapa-kevitra farany ny fitsarana tampony rehefa tsy nitsahatra nampiakatra ny raharaha ireo izay nilaza ho mpanajary. Nivarotra ny tany kosa ny zananankiray malagasy mpandova ny tany tany amin'ny taona 470 olona misehatra eo amin'ny fandrarahana sy ny mpanao asa soa no nividy ny tany. Na dia tsara ny fiainana tao alohan'ny hividianana le tany, efa natsoina daholo ny fokon'olona rehetra hoe sao dia misy taninareo aty, sao dia misy hoe tafiditra amin'ny taninay dia nandà daholo ny hoe tsisy tany anay mihitsy ao fa dia anareo daholo tompoko dia nitsodrano zareo dia teo dia monombo hoe miaraka sakafo teo. Nizotra teny ny taona ka tany amin'ny taona 424 vao nisy niverina namoindray ny raharaha. Misy andian'olona mitsangana milaza ho nanajary ny tany ka mitaky ny hanafoanana ny fampivarotana. Tena olona mpanajary ny tany zany dia ireto fokon'olona ireto. Ary ireo efa nanomboka tamin'ny taona 780 tamin'ny Balimanina mbola teo zany ny andron'ny Colon ny efa nisy nanajary teo ireo ray aman-dreny hitantsika eo aorinako ireo. Ary ny zanak'izy ireo miaraka aminy. Niasa foana nefa io tany io hatramin'ny taona 470 eny sy natao aloha tao aza. Nisy sekoly EPP sy CEG naorin'ny fikambanana Angela, misy tobo-pahasalamana, poste avancé an'ny gendarmerie pirenena ary nasaina nanofa tanimbary tamin'ny vidiny mirary ireo izay nikasa hiasany tany. Niakatra fitsarana tao Analavory ny raharaha nivoaka ny didy manafoana ny fampivarotana ary mametraka io tany io fananam-panjakana. Nampiakatra ny raharaha teny amin'ny fitsarana ambony kosa ny mpandova ny tany sy ny mpividy. Nametraka fepetra na ilay hoe avant dire droit ny fitsarana ambony, mialohan'ny amoany ny didy dia ny anaovana fanadinadiana ifotony ireo olona rehetra voakasika manoloan'ity raharaha ity. Ny alarobia teo no notontosaina tao Andranomena ny raharaha, nanamafy ny antony hitakian'izy ireo ny fanafoanana ny fampivarotana ireo fokon'olona izay noesoriny. Afa-po zany izay fokon'olona ary ray aman-drenireo anisan'andry vitenenana tamin'izany. Ary manateny zay fa miankina amin'ny fahendren'ny fitsarana zay efa nisy, satria efa nisy ambaratonga izy io vao tonga any ambony any dia miankina amin'ny fahendren'ny fitsarana zay andinika izany. Ho an'ny ankilany kosa manamafy izy ireo fa tsy manana antony tokony hitakiana ny fanafoanana ny fampivarotana tany ireo olona ireo. Ary efa misy ihany koa ny didy na ahafahana nandroaka ireo olona teo amin'ilay tany ka manamarina ny mahatompo tany ireo mpivarotra. Tsy tokony hiverenana intsony ny didy nivoaka tany amin'ny taona 770 azy ireo, izay le hoe autorité de la chose jugée. Io moa resaka halatra tany dia tsy maintsy misy ny lainga ao amin'ny akilany ary misy foana ny problème kely sy ny zavatra foron'ny olona fa afaka mpifotsika foana ny marina eto amin'ity tany sy fanjakana. Tena zavatra tediavinay moa zany mba hoe hampisy filaminana ety amin'ilay toerana satria le fiarahamonina zany lasa simba amin'ilay resaka halatra tany dia lasa ny olona eto amin'ny manodidina miady. Dia miangavy izay mba hiverina ny rarany sitsiny amin'ny resaka fitsarana an'ilay tany satria izay dia mividy tany ary tany anaovana asa sola izy fa tsy hoe tany anaovana exploitation na zavatra hafa fa tena hoe domaine social mihitsy nefa mbola misy an'izao problème izao any ety amin'ity faritra ity. Efa zato ny mpianatra misakafo sy matory sy mianatra ato ary mbola tohizana hatrany Antananarivo ny suffisandreo ary ny promotion zao dia mbola namoaka dokoteritsika amin'ny heritaona premier promotion ny association amin'ny vague voalohany. Dia zany zao ny vitan'ny association ny voan'ny isa-taona fa mamoaka foantsika isa-taona hatria misy promotion be da be. Olona maro eo an-tanàna no manohana ny fikambanana Angela, manamafy sy miaiky ny fandaminana izay napetraka. Mandra-piandry ny didy izay andrasana any amin'ny faran'ny volana Janoary 2024 toy hatrany ny fiainana ao Andranomena. Nanangotry ny ireo mponina ny ray feo ary nangataka ny fialan'ny vehivavy vadin'olona ambony iray amin'ity raharaha ity.
ity vaovao manaraka ity kosa indray no hoe tsika maranana ny fampahalam-baovao amin'ity androany ity ny 520 isanjato n'ireo zaza roa hatramin'ny 4 taona ihany eto Madagasikara no fantatra fa misy mpanaramaso sy manabe ary mampitombo tsara sy aingana ny fivelarany amin'ny maha-olona azy. Izany no antony mbola iadiny ireo tompon'andraikitra maro samihafa eto amin'ny firenena amin'ny fampivelarana fenon'ny zaza amin'izao fotoana izao. Isan'ny fototra iray entina mampandroso ny firenena ihany koa mantsy ny fikolokoloana tsara sy ny fitaizana ny ankizy dieny mbola zaza. Fanampanazavana iarana amin'ny Ando Ramalanto Arimbola. Anisan'ny fototra iray entina mampandroso ny firenena ihany koa ny fomba fitaizana sy ny fibeazana ny zaza. Fantatra nefa fa ny 520 isanjato n'ireo zaza roa hatramin'ny 4 taona ihany eto Madagasikara no mbola misy mpanaramaso sy manabe ary mampitombo tsara aingana ny fivelarany amin'ny maha-olona azy. Ankoatra izay dia mbola miady mafy ireo tompon'andraikitra isan'ambaratongany eto amin'ny firenena ampivelarana ireny zaza ireny. Mamolavola moa zahay araka izany hoe fandresen-dahatra zay ny ireo tompon'andraikitra ambony samihafa dia ny mba hitovy sambo hitovy ny fandresen-dahatra zany amin'izay hoe mahazava-dehibe loatra ny fivelarana feno ny zaza izay. Tsy ankizy ny resahako fa zaza zany le ankizy eto amintsika moa zany hoe le petite enfance eto Madagasikara dia manomboka amin'ny fitsehan'ny zaza manomboka amin'ny fiforonana ny kibo hatramin'ny fahavalon'ny taonany. Dia eo zany no atao amizay dia mba ho resy lahatra daholo isika eto amin'ny firenena fa zava-dehibe zany raha tianana firenena mandroso isika ary zaza tena tsara kolokolo sy tsara taiza ary ho avin'ny firenena tokoa. Efa maro ny ezaka natao manoloana izay fampivelarana ny zaza eto amin'ny firenena izay. Mbola mitohy ny fametrahana drafitra feno entina hampitomboana izany amin'izao fotoana izao izay iarahan'ireo sampandrara maro isan-karazany manatontosa. Raha natao momba ny zaza moa zany ataoko hoe ny ankizy ihany koa moa dia efa maro ihany ny zavatra natao amin'ny firenena raha amin'ny sehatriny hoe famolavolana politika sy lalàna moa zany. Raha ohatra zany tena ohatra zao ny misy politika am-pirenena natao momba ny nutrition fandaharan-tsakafo misy an'le mpinanana 3 iny zao izay natao tamin'ny 7 izay farana amin'ny 2020 politique nationale d'action pour la nutrition. Dia misy ihany koa ohatra nataontsika zao les stratégies de l'éducation de la petite enfance tamin'ny 2020 zay. Efa nisy ihany koa ny politique momba ny fanaovana vaccine moa ny plan sectoriel de l'éducation koa. Manentana ireo ray aman-dreny rehetra sy ny fiarahamonina ihany koa nefa mba handray ny andraiky ny manoloana izay fampivelarana ny zaza izay mba azahoana vokatra mihoatran'io 520 isanjato io ny fiahina ireo zaza hatrany am-boka mandra-pahatonga ny fahavalo taonany. Fa mialohan'ny tena isarahana aminao dia ndeha hoentina ampahafantarina indray ny vinavina ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Paperline, le choix de votre succès. Ireto indray izay vinavina ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso izay ho an'ny faritany Antsiranana. Ifandimy ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry sy Sava, mahatratra 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, raha 30 degré Celsius kosa ny maripana farany ambany. Ifandimy ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Boeny sy Melaky ary sy orana ihany koa andrakotra izany, mahatratra 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra any Boeny, 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Andrahona tanteraka ny andro ho an'ny faritry Sofia sy Betsiboka, 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra na izany aza ary 30 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ho an'ny faritra Laotra Mangory sy Antsinanana, ifandimy ny rahona sy ny masoandro ary rain-dorana izany, mahatratra 20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 20 degré Celsius kosa ny maripana farany ambany any Laotra Mangoro. Ifandimy ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Analanjorofo, 20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra raha toka 30 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Ifandimbiasan'ny masoandro sy rahona Raikotroka ny faritry Bongolava sy Itasy, 20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra any Itasy.
Ifandimy ny rahoana sy ny masoandro ary atraindorana ho an'ny faritra Analamanga sy Vakinakaratra 7 degré Celsius ny maripana ambony indrindra eto Analamanga raha 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra any Vakinakaratra. Ho an'ny faritra Moronmany, Matsarambony, Iorombe, Vadovafito Vinany ary Atsimo Atsinanana ifandimy ny rahoana sy ny masoandro ary hisy orana ihany koa andrakotra izany. 20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra ao Iorombe, 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ho an'ny Menabe dia ifandimy ny rahoana sy ny masoandro ary raindorana ihany koa ny tontolo andro ho an'ny Rahampitso, 13 degré Celsius ny maripana ambony indrindra raha 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ifandimy ny rahoana sy ny masoandro ho an'ny ireto faritra telo manaraka ireto Antsimo Andrefana, Androy ary Anosy. Mahatratra 13 degré Celsius ny maripana ambony indrindra any Atsimo Andrefana, raha 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra any amin'ny faritra Anosy. Dia izay indray no nentina namarana ny fampalalam-baovao tanteraka tamin'ity androany ity. Ankasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany mbola mitoy ny fandarana eto amin'ny fahita lavitra Dreamina fa ny tena kosa mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Kubai, beutke, meto andret. Kubai, dimanche ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo ny hafa. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon, rempli d'émotions. Bonobon. Mampahazvaina, mampatoky tena, mitroka tsara nefa tsy mora tazana. Talia manolotra ho anao ny le JT. Talia atokisako, vokatra malagasy. Volo malefaka, mangirana, tsy vakivaky ary tsy mihintsana. Natura manolotra ho anao ny le JT. Natura vokatra malagasy. Noël bomba be miaraka amin'ny Tecno. Manomboka ny fahasivany volana Desambra ka hatramin'ny fahasivany volana Janoary mividiana Tecno. Tecno manolotra ho anao ny le JT. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny le JT. La saveur ultime des fruits. Mpianatra tsy ahisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara trany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana, ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia nanolotra ho anao teo ny le JT. Choisissez Solera, d'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax vous présente le JT. Caixin Mall dispose d'un bel environnement commercial et un parking temporaire sécurisé. Et propose divers articles de luxe et arrivages en tout genre à un prix promotionnel. Caixin Mall vous a présenté le JT. Esmia vous a présenté le JT. Avec Softex, je me sens bien. Softex vous a présenté le JT. Softex, pour nous, est tellement nous. Itel nanolotra ho anao teo ny le JT. Itel série 16, selfie ia ho antsika rehetra. Tsara kokoa noho ny hafa.